Ilazao ny famonjen'ireo izay tsy mba manan-teny hiaina am-pifaliana hatrizao. Anjaranao izay mahalala no mampiditra ao am-bala ireo ondry izay maniasia. Fitiavana izao tontolo izao no nanolorany ny ainy Tompo. Efa voavidiny tamin'ny rany ireo olona rehetra eto an-tany. Fitiavana izao tontolo izao no nanolorany ny ainy Tompo. Efa voavidiny tamin'ny rany ireo olona rehetra eto an-tany. Ireo izay manamafy fo torio ireo teny soa ny tsy efan'ny Ray no hahita. Koa aza mba manahy foana f'izy eo anoloana ho mpitarika ny dianao. Fitiavana izao tontolo izao no nanolorany ny ainy Tompo. Efa voavidiny tamin'ny rany ireo olona rehetra eto an-tany. Fitiavana izao tontolo izao no nanolorany ny ainy Tompo. Efa voavidiny tamin'ny rany ireo olona rehetra eto an-tany.